Ry avako malala ao amin'ny tompo ho aminareo mandrakarivana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesoa Kristy tompontsika. Amen. Antso ho an'ny manam-pahefana. Antso ho an'ny manam-pahefana. Salamo 70, ny andininy 2:30 hatramin'ny 5:30. Vakina amin'ny anaran'ny Tompo. Ry fanjakana ambonin'ny tany, mihirà ho an'Andriamanitra, mankalazà ny Tompo. Ilay mitaingina ny lanitry ny lanitra izay hatry ny fahagola. Indro mamoaka ny feony izy dia feo mahery. Ekeo ho an'Andriamanitra ny hery, ambonin'ny Isiraely ny voninahiny, ary ny hery ny any amin'ny lanitra. Mahatahotra Ianao Andriamanitra ao amin'ny fitoeranao masina. Andriamanitry ny Isiraely no manome hery sy tanjaka ho an'ny olona. Isaorana ane Andriamanitra. Ray masonao, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Antso ho an'ny manam-pahefana. Ity Salamo 70 ity ry avako malala dia salamo no iraina tamin'ny lay diabe-pahafahana, diabe-pandresena nataon'ny miaramila ny zanak'Isiraely, miaramila ny Davida rehefa andeha hody ho any amin'ny taniny avy nandresy ny fahavalo. Ity salamo ity zany dia mirakitra hira-pandresena, hika-pandresena ataon'ny tafika mody izay avy nandresy miaraka amin'ny mpanjakana. Dia tsy iza zany fa Andriamanitra. Andriamanitra ilay mpitary tafika, ilay mpanjaka ny vahoaka no deraina sy ankalazaina eto. Nisy fotoana teo amin'ny tantara nampiasaina tamin'ny andron'ny réforme frantsay ity salamo 70 ity. Salamo nampiasaina nanehoana ny arovan'izy ireo ny finoany sy ny fahafahany fivavahana. Hitantsika tamin'ny andron'ny Huguenot sy ny komizara reny. Kamizara ity salamo ity. Ny zavatra lehibe ry avako malala ao anatin'ity salamo ity, indrindra ity tapany farany izay mamarana ny salamo 70 ity dia antso mampitodika ny olona amin'ny olona rehetra fa Jehova ireriany no mpanjaka. Izy no mendrika hoderaina, izy no iraina, izy no anaovana ny salamo fiderana, arak'izay hitantsika eo amin'ny andininy 1 eo. Feno fahefan'Andriamanitra ny tany manontolo, ny vahoaka, ary mampahatsiaro fanafahana rehetra izay nataon'Andriamanitra tahaka ny fanafahana tany Egipta, ny nitondrany tany amin'ny tany anefitra, dia mitoetra mandrakariva ilay hery sy fahefan'Andriamanitra. Arak'izany dia antso manokana ho an'izay rehetra manana fahefana ity mofinaina ity, mba hampitodika sy hitodika amin'Andriamanitra ireriany. Raha misy rapiderana, raha misy fankalazana, raha misy fanomezam-boninahitra, dia Andriamanitra ireriany no hoderaina ao anatin'izany. Tsy fankalazana olona, tsy fankalazana antoko na frehana
na kolotsaina fa fankalazana an'Andriamanitra. Antso ho an'ny izay rehetra manam-pahefana, mazava ny tenin'Andriamanitra. Ekeo ho an'Andriamanitra ny hery. Ekeo ho an'Andriamanitra ny hery, ary ny voninahitr'Andriamanitra mifehy ny vahoakany. Indray mantsy ry havako, be dia be ny mpitondra fanjakana no mitady sitraka manokana, mitady izany voninahitra izany ry havako. Raha misy asa tsara vitan'ny mpitondra fanjakana, dia tsy tokony hitady sitraka na fandokafana amin'izany izy, satria asan'izany. Izay no nanirahan'Andriamanitra azy eo amin'io fahefana misy azy io. Tsy anjarany velively mihitsy, tsy anjarany manam-pahefana mihitsy no manao éloge ny amin'ny toerany. Asa indraindray koa mety ny amin'ny fitediavana izay ifikirana eo amin'ny toerana angamba. Fa ny tena marina dia izao, raha misy fahombiazana, raha misy fahatsarana, raha misy zava-bita, dia Andriamanitra, ilay tompony hery, ilay mpanjakany mpanjaka, tompony tompo, no mendrika omena voninahitra. Ny kolotsain'ny testamenta taloha ry havako, dia tsy mba mandoka mpanjaka, tsy mba manindraindra olona, fa raha misy zany, raha misy fandresena, tsy ilay mpitaritafika no nahery. Raha misy fahombiazana, tsy ny mpanjaka no mahay na manatsaina, na dia mananara izy, saingy izao Andriamanitra trany no omena voninahitra. Antso ary ho antsika manam-pahefana. Antso ho antsika voalohany ny ahafahantsika mitodika amin'ilay Andriamanitra marina, ilay tompon'ny fahefana rehetra. Ento eo amin'Andriamanitra ny firenentsika izay efa mitady ho rendrika. Ento eo amin'Andriamanitra ny fitantanana ny firenena anjakany ny fahamarinana marina. Ary raha misy vavaka atao, raha misy fiderana, raha misy fankalazana, efa ohatrany nanao an'izany ihany ny fitondrana, dia izao, aleo ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Aoka tsy hisy fanindraindrana olona, na sokajon'olona, na antoko ao amin'ny fanomezana voninahitra an'Andriamanitra. Zany no fivavahana madio takian'Andriamanitra sy tokony ataontsika eo anatrehan'Andriamanitra rahateo. Aoka ho marina ny fanoloran-tenantsika amin'ny fanompona an'Andriamanitra, ary aoka hoentsika amin'izay fahamarinana izay ny fitondrana ny vahoaka malagasy izay mangetaeta an'Andriamanitra. Eo an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Ivavaka isika ry havako. Andriamanitra, misaotra anao izay fa be hery ianao, tompon'ny voninahitra ianao, ilay efa nampandresy anay ianao. Ary amin'ity anio ity dia asandratray ny fiderana sy ny voninahitra. Ho anao Andriamanitra ray sy zanaka ary fanay masina izany. Vavaka manokana izay ho an'ireo mpitondra ny firenenay, ho an'ireo rehetra manam-pahefana eo amin'ny tany sy ny firenena, indrindra amin'izao vaninandro ny asaramanitra izao. Jereo sy tsy dio anana faharesen-dahatra hitodika amin'ny marina aminao Andriamanitra, tsy fitediavana laza,
natombo tsy ho an'ny tenany manokana fa ho fanatanterahana ny baikonao Andriamanitra izay fahefana nomena azy. Dia ataonay amin'ny anaran'i Jesosy zany vavaka izany. Amen.